Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 22 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 23 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora mandritra ny fizarana faharoa ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana amin'ny ankapobeny mandritry ny tontolo andro. Ho avy atsimo na atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hadino-mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana amin'ny ankapobeny mandritry ny tontolo andro. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any avaratr'i Manakara. Hahatratra 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any ankafa. Ho avy atsimo any avaratr'i Mananjary, any amin'ny faran'ny fe-potoana, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra telo metatra manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Toliara. Ho avy atsimo kosa ny atoandro sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorana tandrifin-drahona mahalana ny avaratr'i Morondava. Ho maina kosa ny andro any ankafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsinanana kosa ny morontsirak'i Besalampy any amin'ny faran'ny fe-potoana, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny tapany atsimo ary manodidina ny iray metatra kosa ny any amin'ny tapany avaratra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny iray hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka, Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Nosy Be. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra.